nampiororo ny mpianatra teny amin'ny lycée Antany Malandy sy sekoly tsy miankina maromaro re andianjatovo mitondra fitaovam-piadiana maranitra. Hiatra manomboka ny volana Martsa ho avy izao ny fanaraha-maso ny maro karama ambany indrindra ho an'ny orinasa tsy miankina amin'ny fanjakana. Nivoaka ny listin'ireo mpianatra anala ny fanadinana BEPC sy baccalauréat afaka manao ny fanatanjahantena mandritra ny fanadinana. Anisany université isa numérique ny université ny Mahajanga mba ho fanampiana ireo mpianatra amin'ny fianarany andavanandro. Andro ny talata fahavalon'ny volana May taona 2024 miarabantsika rehetra izay manaraka ny radio télé anakay amin'ity anio ity atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao no iarako aminao ka asainam-panajana ianao mba anaraka izany hatramin'ny farany. Ny zavanisy teny amin'ny lycée Antany Malandy avy hatrany no anomboantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity satria dia tafiditra tao anatin'ny sekoly ireo andianjatovo mpanao herisetra sy mpandrava eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga malotolakandro. Rava tanteraka arak'izany ny mpianatra na dia mbola tsy fotoana firavana ary nidirany ireto andianjatovo ireto teny an-toerana ny mpitandro filaminana nisy ny voasambotra tamin'ireo mpanao herisetra fanadihadina. Nidiran'ireo andianjatovo mpanakirontana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny tao amin'ny lycée Antany Malandy ny alatsinainy fa 7 volana May tolakandro. Avy hatrany dia niditra tao amin'ny efitrano fampianarana izy ireo niaraka tamin'ny vato sy ny hafa. Raikitra ny sahotaka ka nandositra avokoa ireo ankizy fa tsy nisy kosa ny naratra araka izao fanazavana hoenty ny proviseur ny lycée Antany Malandy izao. Ny zavanisy teto amin'ny lycée Antany Malandy zany androany hariva tokotokony tany ho any amin'ny efatra ora tany dia nisy andianjatovo niditra any anatin'ny salle de classe mirongo vato tavoangy dia ny ankizy mijery moa milaza hoe misy antsy any amin'ny zareo any. Tena nahatonga fikorontanan-tsaina ho an'ny mpianatra taty ilay izy satria mifanakaiky eto moa na ny EPP sy ny lycée dia tena samy nandalovan'ny zareo ny ororo ny ankizy. Dia raha ny teto amin'ny lycée zany indro somary ny verenandry zareo zay mandra-piandry ny mpitandro ny filaminana dia rehefa tonga moa zany ny mpitandro ny filaminana dia niala ry zareo. Zay zany ny zavatra nisy teto. Saorana an'Andriamanitra aloha zany zay fa tsy nisy ny naratra fa dia nijery ny nataon'ny ankizy dia tsy nikasitanana aloha ry zareo nandalo teo fa dia niororo ny ankizy na izany na tsy izany satria vato sy tavoangy ny eny an-tanany. Fokotany vitsivitsy eto Mahajanga no efa mitondra fiasany amin'ny herisetra ataony reto tsy mataotody reto. Ny sabotsy 5 volana May lasa teo teny manapa-tanana lalana mizotra ho any Amborovy. Olona vitsivitsy no voaratra ny reto andianjatovo reto ka 3 tamin'izy ireo no voasambotra ary noentina teny amin'ny komisariat central. Taorian'ny famotorany dia fantatra fa tsy ampitaona avokoa izy 3 ireo ka natolotra ny fitsarana misana ny zaza tsy ampitaona. Ny omalotolakandro io 9 no voasambotra ny polisy ny FIP teny amin'ny lycée Antany Malandy. Andrasana indray ny sazy mety ahazo ireto 9 voasambotra ireto. Izay indrindra no anaovan'ny sefokotany Antany Malandy antso ho an'ny mpitandro filaminana eto Mahajanga sy ireo tompon'andraikitra rehetra. Zahay aty fokontany dia manao antsoavo. Ny olona dia zao raha voasambotra izy ireo lazagna tsy ampitaona dia amevagniny le sazy apetraka amindreo zany. Amizao ny fokotany Antany Malandy ny victime amizao ny amarainy mety fokotany hafa afaka amaray dia mety fokotany hafa. Matoa izy manao dalàna tokony ampiarina aminazy ny sazy zay farany enjana ary tsy tokony miraviravy tagnana zegny antsika jiaby eto Mahajanga isany ambaratonga ary manao antsoavo zay ampitandro filaminana mila melo zay fokotany mafamelo io ny raha voambelany libéréné tanora samy tanora anao sécurité ny mety misy raha mandriaka fa noho ny fitandromana izay fiarahamonigny izay ny fitsonjovana ny olana tsy hiditra dia zany mahatonga zay mampiantso mpitandro filaminana. Efa vonodevoniny mihitsy tanoranay ato iambiny tanàna Antany Malandy ity isika coin satria zay ato na sécurité izy ity.
fa noho ny fitandromagna ny ain'olombelona tsy afaka za milibere ataovy raha karaha zao manjary manahiragna zany ka miantso antsika tompony andraikitra zany zay azo tsy tokony lazegny hoe zaza tsy ampitaontsony ary zay azo tsy tokony magneky hoe mifampiraharaha amire aman-dreny hoe zao zanany manao dalagna izy magnino izy tsy sakanany zay zay miantso avety amin'ny fokontany fa zay ato tegna tsy milamy ny lera anaovandreo izy io zany manomboka amin'ny 4 zika amin'ny sasany ariva eo ihany ny fotoagna anaovandreo io ary io mety ho maromaro fokotany ho victime amizio za tsy afaka nanao hoe zao fokotany manao io fa misy andeha ny tanora maromaro tato anatin'ny herinandro vitsivitsy dia nazovana tanteraka ny herisetra ataony reto andianjatovy reto andrasana araka izany ny fandraisana andraikitra ataony mpitandro filaminana ary ny sazy enjana ho an'ireo izay tratra manoloana indrindra ny zava-nisy teny amin'ny fokotany antany malando maly riva iny dia nandray fepetra avy hatrany ny komity bokotany izay tariany sy fokotany ao amin'izany fokotany antany malando izany nisy araka izany ny fampivoriana ireo chef secteur rehetra sy ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky mba hitandrona ny filaminana sy tsy verena ny zavatra toy ireny indray ho ilirany menjanary nangataka fiara-miasa amin'ny mpitandro ny filaminany ny komity pokotany eny amin'ny fokotany antany malandy asi ny taletsekoly eny antoerany ary avy ao amin'ny Sisco mba andraisana ny fanapahan-kevitra sy fepetra faran'izay aingany mikasika ny fanafiany ataony ireo andiany tanora manafika ireo sekoly eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nisy ny fivorinana nataony komity pokotany asi ireo taletsekoly ary ny solitena ny mpitandro filaminana fivorina izay natao teny amin'ny bureau fokotany antany malandy ijerevana ny vahaolana amahana ny fandripahalemana mikasika ireo zazatsy ampitaona manafika ireo sekoly ireo ny antony namoriany ny tompony andraikitry fampianarana sy ny mpitandro filaminana sy secteur dia manoloagna zavamisy aty antany malandy amin'ny fahatrilany antsigana aty ny fampangororana ataony tanora vitsivitsy izay lazaintsika hoe forosy zany ny antony namoriana azy hoe izahagna solution maharitra mba tsy hiverimberena raha karaha zao fa tena manitsy lavoloany re mandreny ary ny mpianatra dia mitebiteby lava nolo solution izao hitanay dia mifampiraharaha mpitandro filaminana dia ametrahagna mpitandro filaminana reto zay efa cible tahaka ny lycée CNPP CEG Saint-Jean d'Arc ary ny Alger zay boka ny école amizao tegna ciblendreo korontagnindreo mare zany ka ireo zany angatagna fiara-miasa mpitandro filaminana mba ho asiavandreo polisy miambigny zany satria le orandreo efa fantatra manomboka amin'ny 3 jusqu'à amin'ny 9 sasany zay ny tegna nakorontagna le établissement reo zany ny afatra mbele hoantsika amire mandreny mila mitony faharoa magnaraka zegny raha ny zanakatsika mandeha à l'école zany tokony ampisikiny blouson jiaby manomboka izy miala amin'ny tragno zany jusqu'izy mivery agnatin'ny tragno re aman-dreny satria ahafahanay magnavaka ny tsara sy ny ratsy ireo le olo mpanao attaque reo zany tsy possible tsy misy blouson mihitsy ka mba moramora mpitandro filaminana manao ny asany zany ka atsika zay mila mitominy fa tsy hoe fagnomezantsiny eto hoe tsy mandeha andraikitra ny taleny école tsy mandeha andraikitra zao fa ny raha efa grave de iarahagna mamaha ny olagna ito an-tanàgna zay zany izy ka makasitra na eo aza izany ilaina tolotanana avy ao amin'ny ray aman-dreny ny famehezana ireo ankizy mandeha eny an-tsekoly mba isorohana ny loza mety hitranga vaovao ara-politika kosa indray manoloana ny zava-nisy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sy manerana nosy tamin'ny fitokonana sy ny grevy ataon'ireo solombavam-boaka ao anatin'ny fanovana dia nisy ny fanehoan-kevitra no entin'ny filohalefitra ny antenimerandolona nandritra ny fandalovany teto Mahajanga ny farany herinandro lasa teo fanadediny tsy tokony atao ankery sy arahana fandrahonana ny fitariana ireo mpiasa-panjakana anaraka ny tolona ataony solombavam-bahoaka ny fanovana mandritra ny fitetezana ireo biro-panjakana fa tokony apetraka malalaka amin'ny safidiny izy ireo raha ny voalaza ny olona manjany bienvenu filohalefitry ny antenimerandoolona malalaka avelao malalaka ny olona efa navela malalaka nge ny ireo namatsika reo amoaka hevitra andresy lahatra le olona ka avelao le olona rafa resy lahatra moa le olona ino azonao tao
zay ny fahafana fa hoe hoterenao avoakanao demokrasia ve zany ho avoakanao ve le olona te hiasa zo ny mitokona anatin'ny zo fototra zany anatin'ny lalam-panorenana saingy misy fepetra io tsy maintsy arahina tadidio fa ny contrepartie ny prestation de travail nge le salaire ka rehefa tsy asa ary anao zany de mbola afaka etretra ve anao andray karama ao anatin'ny baiboly mihitsy milaza hoe aoka izay tsy miasa tsy hihinana ka ahoana no hoe mety ve ny tsy asa mbola omena karama zany tsy midika hoe ho tapana le karaman'le migrevy araka ny teniny teo fa zolo migrevy fa misy fepetra ihany koa amin'ny fanaovana an'izany grevy zany ka ny afatrako fotsiny zany am'ireo hitarika olona sy amoaka olona any amin'ny bureau isan-karazany any avelao malalaka le olona amin'ny conviction rehefa resinareo lahatra izy resy lahatra anazy zay fa raha ohatra hoterena tsy demokrasia angamba zany satria ampiororonao ve le olo zany nge eloka any zany ampiororonao ve le olona lasa tsy avitany tsy afaka izoira tsy afaka ampiasa iaina ny fahalalahana ka zany de tsy mety tsy ara-dalàna zany raha zay ny valy zo ny resolombavambahoaka ny fanovany no manao ny fitakina sy ny fitokonany fa tokony atao amin'ny endrika manara-dalàna ny fanaovana izany raha ny voalazany itilo olona ty atrany tokony ametraka tanjona ihany koa izy ireo fa indrindra ny fanampiana ny fitondram-panjakana amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Lafim-baovao mahakasika ny politika izay hatrany nisy ihany koa ny fanehoan-kevitra navoaka ny ministra misana ny postra sy ny fifandraisan-davitra nandritra ny fandalovan'ny teto Mahajanga Andriamatoa André Nepatraiky Rakotomamonjy Fanadidina iarana amin'ny Anise Rasmandimby. Tamin'ity fitondrana ity no nahitana fanehoan-kevitra malalaka indrindra tamin'ireo fitondrana ny fandimby teto Madagasikara hoy ny ministry ny postra sy ny fifandraisan-davitra Nepatraiky Rakotomamonjy samy maneho ny heviny milaza zay tiany ambara ny olona rehetra raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Eto Madagasikara amin'ny fitadidiko tsy amin'ny maha-ministra fotsiny tamin'ny andraikitra zay nisy ary tany aloha dia mba nanaraka ny raharaham-pirenena toy anareo mpanao gazety ihany koa za dia samy teny fa ty fitondrana ty no namela malalaka indrindra ny tsirairay aneo ny heviny ny haute cour constitutionnelle rehefa namoaka an'iny décision iny dia voasoratra mazava ao mihitsy fa ny Madagasikara hono dia pays en voie de démocratisation zay ngamba dia midika zavatra be da be. Fanehoan-kevitra mipaka hatrany anatin'ny tambazotran-tserasera maro samihafa samy manana ny fieritreretany ny atao hoe demokrasia ny olona eto Madagasikara hoy hatrany ny ministra Nepatraiky Rakotomamonjy. Ny fanaovana ny demokrasia io eto Madagasikara dia mbola samby manana ny fieritreretany azy koa ajaina ny hevitry ny tsirairay amin'izay fanehoany azy ary zahay ao amin'ny gouvernement amin'ny fitondram-panjakana dia hitanareo fa tsisy raha mandrika zany tsisy raha latsaka zany za manokana mandeha ny amin'ny arabe tsy manana garde du corps hitanareo zany satria tony tanteraka ny saiko. Nandritra ny fandalovan'ny ministra teto Mahajanga tamin'ny sabotsy fahadimy ny volana May teo no nametrahan'ny mpanao gazety ny fanontaniana mikasika ny raharaham-pirenena ankehitriny. Izay mahakasika an'iny fa misy ny filazana manjozy voaray amin'ity anio ity amin'ny finoana sy fanantenana fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana antsika avana tapaka ary namana sy ny manodidina rehetra fa ny ava-malalanay Rakotomalala Claude François miaramila dia nantsoa ny ray no dia any aminy rehefa ny vahiny 27 taona teto antany ny andro ny alady fahenina volana May lasa teo ny razana dia andrasana amin'ny tokantranony ao amin'ny fokotany Tsararano Nosikely eo ambany Baranene Pont Blanc toy izao kosa ny fandaram-potoana ny razana dia hiala ao an-tranony ny alarobia fa 7 volana May amin'ny ray ora tolakandro ka hoentona atao veloma farany ao amin'ny fiangonana Loteriana Tsaramandroso ambony rehefa vita izany dia hoentina eny amin'ny toby miaramila fa 4 anomezam-boninahitra azy farany
amin'ny mamiaramila azy alohany ametrahana azy eny amin'ny fahasandrazany plaque 7 amparigidro ny manao ny filazana mo dia ny vady amanjanany sy ny fianakaviana rehetra misaotra mialoha tompoko izay ny amin'iny fa verina vakina amintsika eo ihany izay filazana voaray amin'ny ty anio ity fa anaraka ny tselam-panentanana aloha isika mialoha ny andraisana vahiny atao anaty ny fotoana ny fampahalalam-baovao 11 mai 1981 11 mai 2018 radio télé nakay Sini Fandaharana Dynamic Sound System miaraka amin'ny Urban Vibe vous présente Thomas Bob Marley na Robert Nesta Marley au Snack Bar Karaoke Real Biar vendredi 11 mai 2018 à 19h jusqu'à Marenday soirée live reggae musique show live avec Clayton Cash, Datouri, Flash Jam, Wasnates, Magua, Cedar Nikov, System Sungum, Baya, Zanlis. Divers animations, prestations Bob Marley, karaoké spécial, reggae musique, shooting party avec self-photographie et HT Pro, open mic, ambiance discothèque, Cisco Lobby avec DJ Abdel Night et DJ Rios, animé par CL Rio. Azadine rendez-vous au Snack Bar Karaoke Real Biar à partir de 19h Amphitoura Alla Yusama Aviana Yarka Isoma Mnanai passe 3000 real. Sponsor officiel Zanahar Masi. Média officiel RTN Tungava Diabe. araka ny tselam-panentanana zay hitatsika teo makasika aniny daty ny faraiky amin'ny folo ny volana meny indrindra no andraisantsika vahiny amin'izao fotoana izao eto Abdelnet atonkavanana sy ailireo atonkavy miarabanareo tonga soa eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao miarabanao Aldo miarabany atsika pakafy ary pijery ny vaovao amin'izao atoandro izao ihany koa ngambany tonga de fa poiritsika ny masony tonga de poirintsika ny masony efa hitatsika taloha teo ny tsela famantarana ihany koa an'izay hommage ny Bob Marley zay de ty moa zany etsika hafa kely homaninay ho anareo rehetra zay pakafy zany mpanakanto Bob Marley io moa tiako trindrina tsy voatery hoe rasta ihany no makafy an'izay Bob Marley zay fa ny rehetra ihany koa afaka miaraka aminay ao anatin'izay hommage ny Bob Marley ao amin'ny Real Biar zay ya eto selireo araka ny eno any amin'ny fanentanana isan'ny mpanentana amin'ny etsika zay ho karakaraina inona ny tena mpiavaka azy ty selireo anao efa fantatra ihany koa fa isan'ny mandray anjara ihany amin'ny isatoana amin'ny ty etsika ity ya miaraba ny pijery ny fahitalavitra RTN miarabana koa Aldo anisan'ny tena mampiavaka nyty etsika ty ma zany voizina hoe ho jeune mihitsy zany mankalaza an'izay hoe hommage ny Bob Marley zay tamty taona 24 ty ny artiste natao hoe jeune araka ny teneniko zay ao Clayton Cash, Datouri, misy koa ny Ambavilanty anankiray Wasnates, Magua, Flash Jump, Baya, System Sungumby, Zanlis koa reo rehetra reo miaraka hiakatra sehatra dôly amin'io manomboka amin'ny firy katra amin'ny firy vao vita ny fampisehoana le izy ma zany araka hitantsika amin'ny pub eo jusque marandray raha io manomboka 19h tsika miaraka amin'ny Real Biar ao miakatra tsiraidraiky le artiste manao hirandreo de misy koa ny prestation Bob Marley reo artiste reo anisany mahay an'izay hiran'ny Bob Marley zay de ohatran'izay le fandarako tao Abdelnet isan'ny anafana ny ty lanonana ity ihany koa ahoana ny fahavononana répertoire reggae rehetra efa adôly sa le izy moa zany zarana roa zany le fandehany zany le fandehany ambiance ny zarana roa misy ny ataontsika hoe karaoké reggae mozika tsy voatery hoe hiran'ny Bob Marley fotsiny zany no hirantsika ao fa rehefa voaositra ao anatin'le gadokira reggae zany dia afaka ataontsika karaoké zay de eo koa ny ataontsika hoe
ambiance discothèque iny moa zany somary ao anatin'ny resaka gène tanteraka zany no tazomina amin'in'le ambiance discothèque iny a de eo moa zany misy ihany koa ny ataontsika hoe fakana sarobody satria misy ihany koa ny amitsika tanàna Mahajanga zao efa maharaka tsara ny ataontsika hoe shooting sakarakory de amin'io zany misy ihany koa angambany ameko ny rahalahy cléreo zany no anazavazava misimisy kokoa an'izay sy reo mpanentana mpanao shooting aiza ndray zay shooting zay amin'ny resaka shooting misy namana photographe mpiara-miasa ny tena koa manisany photographe zay fona vao miditra anao fahazo sary ziska anatin'ny hetsika jiabijiaby anao azo sary angalainao aminay aty sarinao efa vita ny hetsika atsika amin'ny fotoana io shooting bojo ho an'izay rehetrarehetra tia shooting anatin'izay vidim-pidirana zay de natao bojo koa ny shooting amin'io tsara mariana ho an'ny artiste rehetrarehetra atapon-tanàna Majunga eto mivonana zay gadona urbain zay sy ny sound system misy ny open mic ho an'ny ghetto io jiaby amin'ny sisisiny any Zim Sonde misy ny open mic ary amin'ny fotoanan'io anaovanay ny sélection ny deuxième édition ho an'ny jiabijiaby zay te anjay anjara mitongava fa ao ndo ahitanay anareo hoe massacre sonareo sa hoe karakory afanay manao sélection anareo namana artiste jiaby farafarana ny resaka atsika fanentanana ho feny zay rehetra zay Abdel ny feny rehetra izay aza manana heritreritra zany atsika zeny tsy rasta io moa zany tsy voatery hoe leny lava volo ndraiky mitazona filo zay rasta zay fa ny anay ty zany natao hoe tsy mialonjafy satria i Bob Marley koa mazava ho azy aminantsika ihany koa tsy mialonjafy ihany koa am'izay ataontsika hoe fanaovana zay reggae zay ary fantatra atsika angambany anisany nanatambatra olo maro zany Bob Marley zany tsy voatery hoe rasta ihany no natambatrany tao anatin'ilay hira reggae mozika de tiako tsindrina zany ho antsika ihany koa misy ny discothèque ihany koa ambiance discothèque aminan'io efa vonona ny tenako ao anatin'izay ataontsika hoe répertoire omena ho antsika rehetra zay hiaraka ifaly aminay ao anatin'ity hommage Bob Marley afakely ty ao amin'ny Real Biara ke afatra zany nantsika jiaby Majunga miavia mitongava fa nataony amrary de mirary mba zakanareo koa ny vidim-pidirana maromaro tsy haiko na mbola misy tsy mahita le Real Biara ambadika ny gymnase ao ambadika amin'ny gymnase misy an'iny club tennis iny ambony ao misy bara karaoke zay ao atsika misoma amin'ny 11 mai io ny fandarana urban vibe ndraiky ny dynamique sound system miaraka aminanareo tongava jiaby ghetto io jiaby amin'ny sisisiny any mpankafy fandarana urban vibe ndraiky dynamique sound reny fa nena amin'ny lalana iny manome bicop jiaby yesaya tongava jiaby ohatrina vidim-pidirana vidim-pidirana natao mirary mihitsy alito natao 3 ariary zaka ny rehetrarehetra zanaka amin'ny Majunga tsy soma karaha ty teto fa mitongava jiaby de ankasitrana reo Abdelnet tonga ny vahiny teto nampafantatra nyzay etsika zay karakaraina ny somafa raiky amin'ny 10 volana mai hommage Bob Marley zay anoizatsika ny vaovao amin'ity atoandro ity de eo amin'ny tontolo ny asa efa nivoaka hatramin'ny voalohany volana marsa lasa teo ny didy mpanjakana manamarina ny fampiakarakarama ho an'ny sehatra tsy miankina rehetra manerana ny nosy nisy araka izany ny fampifantarana izay rehetra izay no entin'ny talem-paritra misana ny asa-mpanjakana atao anatin'ny faritra boina fanadediny nahitam-piakarana ny marikarama mbandrindra eto Madagasikara hatramin'ny voalohany volana marsa 24 teo voakasika izany avokoa ireo sehampiasana tsy miankina amin'ny fanjakana rehetra manerana ny nosy araka ny didy navoaka ny ministera ny asa-mpanjakana ny asa ary ny lalàna sosialy araka izao fanazavana manaraka izao ny vaovao lehibe ambara amintsika mpiasa moa zany dia ny fisondrotan'ny karamasika karama farany ambany zay mahazatra ansika isan'ny taona zany dia efa niakatra tamin'ny 1er mars teo zany manomboka le rappel dia sara mariana zany raha ny mpiasa orinasa dia 168,019 ariary zay zany karama farany ambany manomboka tamin'ny volana mars 1er mars dia zay miasa agny amin'ny secrétaire agricole moa dia 170,422
fa le any ambony any zany tena be dia be mampiasa amintsika hoe amoronasa sy miankina rehetra dia manomboka zao ny karama farany ambany zany dia 168 019 ariary dia mazava ho azy moa zany misy rappel zany io fa satria nanomboka tamin'ny 1er mars 2018 ka engaviana sika mpampiasa rehetra mba hanazany io fisondrotana vaovao ary engaviana koa sika mpiasa mba hampasiahy amin'ny mpampiasanareo raha sendra manadinodino. Voadidy ampiatra io didim-panjakana eo avokoa ireo toeram-piasana tsy miankina rehetra manerana ny nosy ary ho isy ihany koa ny fanaramaso ataony tompona andraikitra eo amin'ny fampiarana ity marikarama ity. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa indray dia nisitraka bibliotèque numérique ny ao amin'ny lycée technique professionnel eto Mahajanga. Nisy araka izany ny fanolorana izany tamin'ny fomba ofisialy ny andro ny sabotsy 5 volana May lasa teo teny antoerana ny ministry ny poste sy ny fifandraisan-davitra niaraka tamin'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa nanolotra izany tamin'ny fomba ofisialy. Fanadidina solosaina miisa 5 miaraka amin'ny latabatra fitoerana, imprimante professionnelle miisa 1 miaraka amin'ny connexion internet afaka ampiasain'ny mpianatra rehetra. Ireo no fampitaovana azon'ny lycée technique professionnel eto Mahajanga avy amin'ny ministera ny poste sy ny fifandraisan-davitra no ny fiarah-miasa misy eo amin'ny ministera rotonta. Izao no natao mba anarana ny fienitra ma bibliotèque numérique an'ity tranoboky eny anivon'ny lycée technique Mahajanga ity. Ny andro ny sabotsy 5 volana May teo no nanolorana izany tamin'ny fomba ofisialy ka ny ministra tompon'andraikitra avy eo amin'ny poste sy ny fifandraisan-davitra ny Patrick André Rakotomamonjy sy ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa professora Rasozananera Marie Monique niaraka tamin'ireo tale général sy ny talem-paritra eto Mahajanga no nanolotra io fitaovana io. Tsy dia hoe anao lalonam-be natongavanay androany fa vao avy nitsidika ny toerana fianarana lycée Vera-Tsiranana izay nomena fitaovana ihany koa tamin'ny zany volana vitsivitsy lasa zay misy ordinateur 5 namena tao miaraka amin'ny zany dia avy amin'ny projet présidentiel numérique pour tous no manataterana an'izany. Hiezaka hatrany ny tompon'andraikitra eo anivon'ny lycée technique sy ny talem-paritra mba hanatsara hatrany ny tontolo ny fampianarana ara-teknika eto amintsika ka itoy ny fitadiavana fiarah-miasa ampitaovana ity bibliotèque numérique ity. Izay ny amin'iny fa eo amin'ny sehatra ny fampianarana izay hatrany dia isan'ny sitraka ny bibliotèque numérique ihany koa ny eo anivon'ny université ny Mahajanga. Omaly maraina nisy ny fampifantarana izany rehetra izany. Araka izao fanadihadiana hoentiny Willy Ranomenjanahary azy izao. Ho apetraka eny amin'ny campus ny université ny Mahajanga ny bibliotèque numérique raha ny voalaza ny filohan'ny université. Ny farany herinandro lasa teo iny ny varavarana misokatra ahafantarana sy anambarana mikasika io bibliotèque numérique io. Anampy ny mpianatra amin'ny fianarany andavanandro ny fametrahana ny bibliotèque numérique no efa mampiasa ny fomba fampianarana système LMD ny université ny Mahajanga amin'izao fotoana izao. Atsika dia ny boky fianarana dia tena zava-dehibe fandehanana ny fampianarana ty université ka dia natao zao etsika izao fahafantarana indrindra sy amporsirany ny mpianatra mba maki boky indrindra amin'ny université amin'ny bibliotèque universitaire zay misy aty Ambondrona, misy any amin'ny CSU, misy any amin'ny toeram-pampianarana sasany toy ny université moa zany marina fa misy ny numérique ary dia tsara fantatra fa hoatsangana aty Ambondrona ny atao hoe bibliotèque numérique Atswatsy nefa na zany ara dia tsy mahasolo velively akory ny boky zao satria ny boky afaka diniana maritra numérique zany mety hoe eny azo alaina hoe maka zavatra amin'ny numérique fa ohatra ny boky tsy mahasolo ny boky ny numérique akory na zany ilaina numérique zay atsangana aty université Atswatsy afaka fotoana vitsivitsy zao isika ataon'ny bibliotèque zao dia anamarihana indrindra fa hoe misy ny boky ato université zay andalinana mihitsy ny fahaizana ny mpianatra ary tokony
risika ireo mpianatra anatin'ny bibliothèque universitaire am'izany famakiana boky zany indrindra amin'ny fandatona fahaizana amin'ny alalan'ny boky. Tafiditra amin'ny fanatsarana ny vokatra azo ho an'ireo mpianatra mandranto fianarana eny amin'ny universitény Mahajanga izao etsika izay natao izao fa indrindra ny fametrahana ny bibliothèque numérique. Faverina vakina amintsika ny filazana manjozy avy amin'ny ity atoandro ity amin'ny finoana sy fanantenana fitsanganantena amin'ny maty no ampandrenesana antsika avana sy tapaka ary ny namana sy ny manodidina rehetra fa ny havanay malalanay Rakoto Malala Claude François miaramila dia nantsony iray no diany aminy rehefa ny vahiny 7 taona teto antany ny andro ny alady fa 9 ny volana May lasa teo. Ny razana dia andrasana amin'ny tokantranony ao amin'ny fokotany Tsararano Nosikely eo ambany ny Baranene Pont Blanc. Toy izao kosa ny fandaram-potoana. Ny razana dia hiala ao amin'ny tokantranony ny alarobia fa 7 volana May amin'ny 2 ora tolakandro ka hoentina atao veloma farany ao amin'ny fiangonana Loteriana Tsarimandroso ambony. Rehefa vita izany dia hoentina any amin'ny toby miaramila faefatra anomezam-bonina etrazy farany amin'ny maha miaramila azy alohany ametrahana azy eny amin'ny fahasandrazany eny amin'ny plaque 7 Paris Guidro. Ny manao ny filazana moa dia ny vady aman-janany sy ny fianakaviana iray manontolo. Misaotra tompoko. Iverenantsika kely ny vaovao makasika ny fampianarana. Na raha antsika teto amin'ny fampahalalam-baovao andro vitsivitsy lasa izay dia efa nandeha ny fizaham-pahasalamana ho an'ireo mpianatra izay adina ny fanadinana ara-panjakana BEPC sy ny BAC amin'ity taom-pianarana ity. Ankehitriny kosa dia efa nivoaka ny lisitra ireo mpianatra izay miatrika izany fanadinana ara-panatanjahantena izany. Anise Rasy Mandimby. Miisa 450 sy 1 alina mianada ireo mpiadina apta nandritra ny fizahana ara-pahasalamana natao tamin'ny mpianatra anala ny fanadinana ara-panjakana BEPC sy baccalauréat. Raha ny tatitra azo avy tamin'ny dokteran'ny mpianatra teny amin'ny hôpital Mahabibo. Mahatratra 2,700 kosa ireo dispense ary 320 ny mpianatra inapta nandritra ny fizahana ara-pahasalamana izay natao. Manazava ny mikasika n'ireo mpiadina apta ny mpitsabo. Ny apta ireo zay afaka manao ara-dalàna ny fanatanjahantena na hoe manao ny adina ara-batana zany. Dia possible hoe misy zaza vita vizity hoe apta kanefany bevoka izy taty aoriana na voan'ny tuberculose na misy fahatapahan-taolana na ny fidirana hôpitaly hafa ankoatran'izay izay tsy ahafahany manao sport mihitsy. Dia amin'izay fotoana izay izy miverina apta, miverina inapta na dispense arakaraka ny zava-misy. Raha fahatapahan-taolana moa dia lasa inapta izy. Raha ohatra moa dispense aretina fidirana hôpitaly na ohatran'izay dia lasa dispense izy tsy afaka manao zany. Ka reny ny antanina indrindra hoe miverina ty aminay nareo amena taratasy d'exemption sport mba tsy anaovanareo sport na dia apta renareo tamin'ny visite. Fa mety itera-doza raha ohatra ka tazominareo foana le hoe apta nefany misy aretina vaovao na azo anareo na voka be voka mitoejaza tsy aoriana. Tsy mitovy ny dispense sy ny hoe inapta na dia samy tsy afaka manao ny adina ara-panatanjahantena azy ho iatrany ny fanazavana. Ny dispense dia ireo zay tsy afaka manao ny fanatanjahantena amin'ny fotoana voafetra ihany. Voafetra ihany le izy zany ohatra hoe resaka convalescence fa rehefa tapitra le convalescence dia afaka manao ihany. Na hoe aretina mandalo fotsiny dia dispense izy tamin'ny fotoanany zahana anazy dia rehefa ateoriana zany volana vitsivitsy ateoriana dia afaka manao ihany. Fa ny inapta dia ireo matetika izay manana fahasembanana ara-batana ka tsy afaka manao mihitsy ny fanatanjahantena. Fa rehefa inapta dia inapta manana aretina mitaizana. Arak'izay dia mety hiova ireo tarehimarika ireo.
ny apte mety ho lasa dispense, ny dispense dia mety ho lasa inapte raha izay fanazavany mpitsabo izay. Nandritry ny efa-bolana no nanaovana ny fizahana ara-pahasalamana ho an'ireo mpianatra nala ny fanadinana ara-panjakana nanomboka tamin'ny volana janoary teo hatramin'ny volana aprila no nanatanterahana izany. Fa hoeny amin'ny fokotany mora feny kosa indraisy ka atsoatsy dia natanteraka fanadiovana fahobe eny anivon'ny fokotany ny mponina rehetra ao amin'ity fokotany mora feno ity nisy araka izany ny fampifantarana izany rehetra izany no eny tiany komity pokotany eo amin'ny micro ny Anise Rasmandimby. Mahatsapa ny komity pokotany mora feno fa maloto ny ao anatin'ny fokotany izay adidian'izy ireo ka anomboka amin'ny 17 ny volana Mey hatramin'ny 17 ny volana Jona ny etsika iray vola ny fanadiovana eto amin'ny fokotany ny mora feno. Ireo vahoaka ato an-toerana ihany no ampandraisina anjara amin'izy io. Fifaninanana no atao amin'izany. Misy ny loka tsy ampoizina omena ireo izay mandresy amin'ity fanadiovana ity. Diovina daholo ny lakoro, ny manodidina ny lakoro, ny tatatra sy ny lalana rehetra eto ny fokotany mora feno. Marina fa misy ny amboara surprise atolotra amin'ny fokotoany ho an'ireo 12 premier. Ny 12 premier dia toy izao no tsy zarana azy io. Zany hoe ny fifananana dia mifaninana ny pray secteur aloha. Mifaninana dia G2 premier ao zany miakatra. Mazava ho azy fa ny secteur mora feno dia efatra ary niraisina ho secteur fahadimy zany ny musicien reo mpivarotra hors marché eto ny fokotany mora feno. Ireo deux premier isaka secteur ireo indray zany no tsaraina indray dia hita eo le deux premier eo anivon'ny quartier zany. Izay zany ilay 12 premier zay heveriny fokotany hotolorana amboara. Ny komity pokotany mora feno ary iara-iasa amin'ny commune ry zareo amin'ny fanaraha-maso an'io etsika iray vola ny fanadiovana io. Lafombavao fa tanteraka kosa indray ny daty ny 9 volana Mey no ankalazana ny andro maneran-tany any ny vokovokomena na ny Croix Rouge. Isan'ny nandraindrara tamin'ny fankalazana izany ny vokovokomena atao anatin'ny faritany Mahajanga. Lanonana tsotsotra nefa dia manamboninahitra tokoa no nentina nanamariana izany. Teny amin'ny foibe misy ny Croix Rouge eto Mahajanga. Fanadedeny. Naiza ho an'ny rehetra mitondra tsikitsiky ino lo hevitra niraisina tamin'ity daty ny 9 volana Mey ity andro maneran-tany ho an'ny Croix Rouge Malagasy. Teny amin'ny foibe paritra misy ny Croix Rouge Malagasy no nanamariana izany ny maraina teo. Nisy ny fametraham-boninkazo ho fanamariana ny andro maneran-tany izany. Nitarika ny lanonana teto ny prefet ny Mahajanga sy ny solitena avy amin'ny faritra Boeny ary ireo tompon'andraikitra Isatsokajiny eo anivon'ny Croix Rouge Malagasy eto Mahajanga. Noho ny andro azapaina ho an'ny Croix Rouge moa izay ananantsika amin'izao ny lohateny dia ny naizanaiza ho an'ny rehetra mitondra tsikitsiky. Tsy diso anjara ny Croix Rouge eto amin'ny district Mahajanga voalohany région Boeny no nifankazana izany satria fatatsika raha malala tsara fa ny asan'ny Croix Rouge dia tena mafy dia mafy tokoa eo amin'ny sehatra isan-karazany raha ny vonjovona izany ny fanaovana porte secours izany neny na dia amin'ny ady ary dia eny foana ny Croix Rouge ka natonga ny nifidy ny lohateny io zany dia naizanaiza ny misy atsika dia misy Croix Rouge foanany amin'ny tanana anoro atsika anome fanampiana zay anamaivana ny fanahitana ny mpiarabelona. Apirao amin'ny tsikitsiky le izy satria ny zavatra atao amin'ny tsikitsiky dia izy tafa hoe midika fitiavana izany zavatra izany. Koa dia izay zany ny fanetananay hoe naizanaiza dia ahitantsika ny Croix Rouge ary miara-miaina hiatrehan'ny fotony ny Croix Rouge Malagasy manerana an'izao tontolo izao. Niaraka tamin'izay ihany koa nisy ny fanomezana izay natolotra ho an'ireo zaza mianatra ato anatin'ny lakoro ny Croix Rouge Malagasy. Tsy diso anjara tamin'izany ihany koa nefa ireo be antitra sy ny sahirana eto ataptanana ny Mahajanga fa nisy ny fanomezana ihany koa natolotry ny Croix Rouge Malagasy ho azy ireo. Raha ny kadikady tsotsotra efa mahatratra 5 taona ankehitriny ny Croix Rouge Malagasy.
tapitra ny fotoana ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ity anio talata fa 8 ny volana May 24 ity ankasitrana sy isaorany ianao naraka ny aino sy nijerany hatramin'ny farany isaorany ihany koa ny namana rehetra teknisianina sy mpanao gazety niara ny salata amin'ny fanatontosana sy fampitana ireny vaovao ireny tany antokatranotsika tsirairay avy tany azadiny fa aorian' izao fampahalalam-baovao izao dia eo aranao eto amin'ny fahitalavitra RTN ny fandarana kiasy miaraka amin'ny mosa sy ny ekipany rehetra mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompoko